Ny vinan'ny toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy faha 26 ny volana septambra ka hatramin'ny talata faha 27 ny volana septambra, manomboka amin'ny 6 ora maraina ary mifarana amin'izay andron'ny talata izay amin'ny 6 ora maraina ihany koa. Ny sary azo amin'ny zanabolana raha ny hitantsika izao, misy hatrany ny rahona mandalo hatrany manatona ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, izany hoe mitondra tanifindrahona izay, mety ho mafimafy kely ny rivotra ao anatin'izay tanifindrahona izay. Mila mitandrina araka izany ny mpampiasa ranomasina izany mba tsy hiditra amin'ireo toerana azo antoka fa hisy ny rotsak'orana. Ny rivotra ihany koa somary mafimafy amin'ny tapany atsimo andrefan'i Madagasikara iny manomboka ho an'ny rahampitso ary mety mahatratra hatrany amin'ny 46 kilaometatra isan'ora ny hamafin'ny rivotra amin'izay indraindray. Raha ny toetr'androntsika ary ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hisy orana malefaka handalo ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora, mety hahatratra hatrany amin'ny 45 kilaometatra isan'ora ny any avaratr'i Sambava ary mety hananika hatrany amin'ny 55 kilaometatra isan'ora kosa manakaiky an'i Cap d'Ambre. Hanonja be ny ranomasina na hahery indraindray, ny haavon'ny onja dia 2,5 metatra ary hahatratra 3 metatra any amin'ny tapany avaratra. Hisy ny alin-drano avy any atsinanana, Cap Est, hatrany Mahanoro. Hanorana malefaka miatoato ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana kosa manakaiky an'i Mahanoro ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 2 ka hatramin'ny 2,4 metatra. Hisy ny alin-drano avy any atsinanana. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana tandrifin-drahona ary mety somary hateviteviny izay indraindray izany ho ana faritra sasany. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora manakaiky an'i Taolagnaro. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia eo amin'ny 2 metatra fa hidina 1,5 metatra izay any amin'ny faran'ny fe-potoana, izany hoe ny alarobia faha 27 ny volana septambra izay. Ankoatry ny any amin'ny amorontsirak'i Taolagnaro moa izany izay mbola ho 2,4 metatra hatrany amin'ny ankapobeny ny haavon'ny onja. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 46 kilaometatra isan'ora hahatratra 55 kilaometatra isan'ora ny tapany atsinanana ny tolakandro. Hidina 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora ny amin'ny tapany andrefana amin'ny faran'ny fe-potoana. Hanonja be na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra. Any amin'ny morontsiraka andrefana Cap Sainte Marie ka hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro ho avy andrefana na somary hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora fa ho avy atsimo kosa manomboka ny takariva ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1 ka hatramin'ny 1,5 metatra hahatratra 2 metatra indraindray. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, hisy ny tandrivindrahona mandalo amin'ny tendrony avaratra ny maraina fa hibaliaka kosa ny masoandro any an-kafa. Ho maina ihany moa ny andro izany aorian'izay orana tandrivindrahona izay. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny, indrindra ny maraina ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora ary hahatratra 28 kilaometatra isan'ora ny morontsirak'i Melaky sy Morombe. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora ary mbola hahatratra 28 kilaometatra isan'ora hatrany ny morontsirak'i Melaky sy ny any amin'ny morontsirak'i Ihorombe. Hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny iray metatra amin'ny ankapobeny. Cap Saint André hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro ary ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora ary hahatratra 45 kilaometatra isan'ora any avaratr'i Mahajanga. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Ho tonina hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia ho latsaky ny iray metatra. Hamaranantsika azy Analalava hatrany Cap d'Ambre, hanorana tandrivindrahona mitsitokotoko ny maraina manakaiky ny morontsirak'i Nosy Be fa ho maina kosa ny atoandro ary ny any an-kafa moa izany dia hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any avaratr'i Nosy Be ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Ho tony na hadino mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja aloha amin'ny ankapobeny dia saika manodidididina ny iray metatra na ho latsak'izay avokoa.